Tonga soa eto amin'ny Joda Podcast Univers, ilay chaîne manolotra tantara ho anao. Atolotra anao androany ny tantara izay mitondra ny lohateny hoe Ny voady tamin'i Matotoa, izay nosoratan'i Njaka Tsilavina. Sitraka tokoa raha ohatra hoe miditra ho abonné ianao mba ho fanohanana anay ahafahanay mandroso ary manao zavatra bebe kokoa ohatran'izao ho henonareo izao. Mino finaritra ary tompoko. Ô lety maka! Andraso letsy a! Ao rangahy mba ataovy anaty sarety lahy ty gona anankiray ty fotsiny e! Ao e! Za angaha moa nitondra ny olo ty raha tsy ny omby e! Reo antenena raha mety. Avy ndray lety. Za maninona? Ty nge letsy zakako foana na dia ampiana roa ara fa zany hoe le voloko vao avy nolokoina fotsiny tsy tiako simbaina e! Rainiambo aly ty efa maty fa ny taranany eny foana. Volo vao avy nohosorana taha mena ny lako nolokoina nolokoina. Esy loky ihany lesy za maka. Ka ahoana afaka atao koa ve ty sa ahoana e? Za ndray ny adalain'lah io. Kosy! Ao lesy ataovy ao a! Dratra! Zay no tokony tenenin'lah. Sady za nge lesy ho lasa ben'ny tanànan'i Ampasamana tongotra atsy ho atsy e! Ah! Inona no mampiomehy an'lah? Loza! Hifidy ry ty ze hifidy an'lah! Kôzy e! Fa maninona ka? Mialona indray nga elah? Le CDD fiantsoan'lah anah amizay. Sady elah nge lesy namako foana e! Miakatra ange lesy maka zany lala zany fa taira aloha ny omby e! Ee, elah ty hoa aza mampime. Dede a! Hitan'lah ve lty ty manantona ty? Inona e? Ombin-dramose reny? Ty sipa maka sisiny ty letsy a! Zanak'anjely a! Sady ohatran'ny sipa tsy avy eto an-tanàna ny fijeriko an'io. Eny tokoa a! Endrik'olona mbola tsy avy eto an-tanàna mihitsy ity. Pôzy oa! Ohatran'izao lesy le sipa nofisiko alina. Le omby ry reto sao manoto fa maka sisiny loatra anie e! Tsy manoto io e! Mahafatifaty anie anao ty e! Mahatorana Aiza fitranganana. koa e! Ee, tena marina mihitsy an'izany. Dede a! Dede a! Ao lesy ampio fa nitorona le sarety a! Isy. Sao mivadika marina le ty lesy tena tsy. Tena tsy nisy vokany ry ty le ody ry kiala lota. Tsika sy tiana fotsiny lasa ny vocal. Hitako, izao ny zavatra nikendrena tsy azo akory. Fa raha fantatry ny ao aminay angamba izaho hoe mamosavy a! Asa fotsiny izay mahazo. Angaha tiana rery e! I maka an'Andrendrena tsy azo akory. Mba ratsy saina ry ty le ranokina ka! Za ary mba efa nanofinofy eo anilan'i Dede nefa indrisy. Fa tsy maintsy ataoko aloha izay hahazoana an'iny e! Marina izany. Ary andeha teneno ny dadanokina hoe ovay le ody fa tsy mandaitra akory. Orikala Lota a! Ahoana ry ty? Fa tsy maka sy Dede ve ry ty re ry ampiakarana re ry? Eny tokoa! Le short menamena be an'i Dede zao io tazako io, dia le malabary maka. Ary iza ry ty io manao akanjo mavomavo io? Io anankiray io ve? Ie! Vehivavy io ry ty a! Fa tsy ve kanjon'olona avy eto an-tanàna kosa aloha an! Ndà ry ty aleha ry zery be a! Ndao e! Ataoko mahita kosa aloha raha maka ny kitikitihana ahita an'i Zertrida tsara izy. Za koa aloha e! Ahitsako daholo ny nifiny dia hita eo izay tian'i Dede. Ee, andao haingana ary sao tsy tratra eo io. Tsy haiko hoe inona lesy ny hibahanan'la omby any aloha any le ty e. Na omby tsy tokony hijanona ary lasa nijanona. Soa ihany aloha fa tsy zany nandroaka sarety teo e. Raha tsy zany afa-baraka teo ingahy Mera ve namadika sarety. Ao lesy aloha ampio fa tsy ilaozan'la mibala ho azy eo fotsiny e. Zao lesy jere raha tsy very daholo le vary akotry. E e. Ilaozako aloha ialahy fa andeha hamahan'omby aho ka. Sady reto indray kala Aza zeriny manao lahy. an'io ry Dede fa tsy nampiakatra ny gony lahy tao anaty sarety ialahy tsy nahalala madiko mivadika le sarety de za rery ny avelan'lahy eto. Esy. Sady reto koa olona tsy mahalala tsy tiany reto. Hoe eto an'lahy any daholo Za izy angaha roa. lety iny tsy efa nahita vaovao a. Ary iza ry maka ilay vehivavy niresaka tamin'ny tenisany teo? Esy. Sipan'i Dede iny ry anona. Iza koa e. Eo dia mamorona eo. Fa tsy vavan'ilay ihany ve niteny teo hoe efa nahita vaovao ialahy e? Hay kosa! Hay! Dia samy ao ny nampirafy ahy! Kala Lota, fa angaha moa tsika mpifaninona e? Mba maharary anie zany felaka be anao zany e! Sady raha sipa koa ve reny tsy efa narahako fa i Maka no niresaka taminy teo. Elah hoa aza mandainga sao dia fialahako eo koa elah. Za mba ianarana dingadingana. Mba marary ne zany ry Zery e! Maratra ko ty androany. Dia efa miteny aho zay fa ataovy eo ihany. Tara inona ny teta tazo? Ary ty koa! Za maninona e? Mariko ty androany. Ndao ry Dede andeha hitsoaka fa hiady amin'ny adala ve? Za mba lazainy ty fa adala. Mariko ty androany. Finaritra Zery a! Ay! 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 Mandroso lesy fa manatomo mangazo ato ah. Dia ahoana lety a? Hendrana letry reny ka. Jereny lahy ange molotro raha tsy mivindina be e. Masoko ary lesy ty mangana kanoa. Fitombenako ary ny velesany tamin'le japy iny. Tsy afaka mipetraka tsara. Raha tsy vahivavy iny a, efa novonoiko teny tsy nananako antra mihitsy. Humm, raha ireny ngamba letry nalaina vady fijaliana isan'andro ka. Elah angamba lesy ny haka vady an'ireny fa raha za aloha aleoko manao môbera. Henatr'olona kely fotsiny anie lty no tsy namaliako an'ireny teny am-piakarana teny e! Ee, fa miresaka an'le teny am-piakarana marina lesy elah. An? Vono hono lesy ny anaran'le sipa iny a, zanak'i Dadapasy. Hitako lesy ny ohatry ny anjely kay zanaka mpanompon'Andriamanitra ka. Sipa ohatr'ireny lty ny azo alaina vady e! Ohatran'iza? Vony. Ary taiza no nahalalanareo ny anarako? Didiny ety e! Ze olona tonga eto tsy maintsy fantatro daholo. Fa inona aloha ny ataonao aty e? Sa hijery anay? Saika hitady ny tranon'i Ramatoa Seheno aho. Sao dia mba afaka atoronareo anà? I mamanay izany ko. Fa ahoana? Asaivo mankany am-piangonana hono izy fa misy itadiavin'ny pasitera azy. Zay fa lasa a! Dia handeha sahady kosa ve? Tsy aleo aloha mihinana tonomangahazo miaraka aminay eto? Ka tsy ampy ahy io. Nareo indray no tsy hihinana eo. Eh, tsisy an'izany fa ny anjaran'i Lery ny hanasorana kely raha ohatra hoe tsy ampy io e. Io mandraisa dia mipetrapetraha. Hay kosa! Hay dia efa manafika aty an-trano mihitsy manko ity! Tonga indray neny lah. Tsy azoko. Fa manafika ahoana moa? Za ne nitady olona nandehanako taty e! Aza meno rediredin'ny zandry zery a! Tonga dia reo tamin'ny volon-dohany aty an-tokotany aty. Kay! Tonga Kay! manangarediny. Fa ahoana izao e? Tsy ady aminareo anie nandehanako taty e! Tsy miraharaha an'izany izay fa marary ity ny fantatray! Efa nary vavy reo! Kay! Kay! Lokozy ity marina. Petratra ary reto a! Anay tena androany e! Efa ela no nendrasana Dia efa ihany ity. mitena zay jery mpiala loatra an. Raha mikitika an'io eo tenisany an, ahita raharaha aminy. Zanak'olona tsy manin tsy maninona tenisana eo ny anaovanareo ny adalanareo. Hum, ataovy tenisana eo ary. Tsy miraharaha an'izany efa iny Kay! Mama! Avelao ahy izy. Mahita an'ilay olona tsy miteny ity dia manararaotra. Matiko amin'izay ity androany fa mihetraketraka loatra a. Andana ry vony mandositra. Ho aiza tena e! Hitsoaka ho aiza? Ndana ho mitsoaka fa tazomiko. Mbola ho azonay tena e! Tsy ampafiry ny omby nandrasana raha izay tena. Ary maiko ity fa Ay. Vonjeo, vonjeo ry Dede e! Anaovan'ireto angaredina aly ity a! Ho avy aho lesy a! Haingana lesy fa maty aho! Ho avy lesy! Ay. Tataka be ve ry ty ny zipoko ny sintomin'i Dede teo? Jereny ty re e! Miara ry ty ny tarehako tena feno rangotra be ko. Kay tsy mahay miady kory kay maka an'ity raha tsy mba handrangotra. Sarim-bavy be. Fa iny aloha dia fahavaloko io manomboka eto raha vao tsy azoko e! Saiky maty ary ity le nkendainy iny fa angaha tena ahoana? Soa ihany fa voadakako tany amin'ny tsy mahay maka tany dia votra ny tanako. Zany fa raha hitako aloha le angatra mandehandeha iny tena matiko e! Fa angaha ndry irery e! Aleo atao mahita tanteraka raha tratra mandeha irery. Hahita an'izany sipa nampasamana tongotra izany izy ka! Ndao ry ty aty lalana ka! Ndao e! Menatra be za amin'ity tarehako feno rangotra be ity raha misy mahita ahy. Soa ihany ary ity fa nasiako sorta be taty anatin'ity zipoko ity. Ary ho aiza lesy elah zany no toa miakanjo madio le ho aza? Sy lahady nge lesy ny andro maka e. Dia Andeha manino? mba hamangy an'ny Tompo aho. Raha tsy efa adinona. Ze marina lesy tenenina ry Dédé e. Oviana mba mivavaka elah? Sady jereo ne ny tarehan'ilay e. Mbola misy mangana. Jereo ity diana akaikitra be ity. Raha ny eritreritr'elah tsy hitondra an'izao imasom-bahoaka izany fa misy antony io ka. Hum, sy herin'lah ihany no nahatonga an'izao. Tezitrezy fa norovietiko ny zipony dia nikakeriny aho. Fanavotana an'lah ihany nge no nahatonga an'izany e. Zany a! Maninona lesy raha tonga dia tenenina hoe te hijery an'i Vony a! Efa hain'lah zany. Ry le batoto sy ry toto be ary lesy mandeha mivavaka ko zany dia davin'lah tsy handeha. Andraso ary lesy fa handeha a! Aleo koa mba hanampy isa any aloha. Eh, tsy maninona na tsy hikoropaka aza miomana e! Mba manao fiditry ny hendrany tsika avy eo. Aty amintsika sy lah daholo ny mason'ny olona, indrindra moa fa i Vony. Aoka lesy Dédé a! Hitan'lah ve ity Vony amin'izao ry Maka? Sss! Mba moramora lesy ialahy fa aty amintsika daholo ny mason'olona ka na hitako ary moa izy afaka atao inona e? Mba jerena ko. Io kay lty e! Aiza? Sady mijery aty mihitsy. Aleo aloha pihako maso. Aiza izany e? Io letsy e! I Ramada be indray ary mamaly ny pimason'ny lako. Aiza? Nahazaka raneny a! Ie marina le. Aleo aloha hidiana amin'ny tapa. Io koa nge antom-bola e. Mifanentana tsara kosa lisany amin'izao ka no. Inona akia ny hidirako. Olo-ty ry Dédé a. Ahoana Efa ity? fotoanan'ny rakotra anie lty e. Nefa za aty tsy nitondra na ny ariary ary. Eh, tsy misy olona lesy zany a. Ty misy 5000 foko an'lah ataon'lah rakotra. Dédé a, vola anie lty devoly ty e. Tsy blem zany bainina. Ny aty 1000 ity. Sady efa nasiako soratra ity de rehefa manisa rakitra rapasy tonga de kobony le Dédé kely ny Jesosy ny nafoy betraka. Eny ary ko. Hevenareo Roland fa vaka ato aminay e? Ee, efa hatry ny ela. Na ny fahitana anao fotsiny ary ve tsy mampirisika andeha hivavaka e? Aiza koa. Ary maka toa tsy miteny mihitsy. Ah, mieritreritra aho hoe mba henon'ny Tompo ve izao ny vavaka nataoko teo? Fa inona izany vavakao izany? Ka angony izany. Hoe ho raikitra ihany ve hono ny azy sy Mada be? Ao aza manany ihany io lahy. Fa hono ho ary Vony a? Sao dia afaka mandehandeha ianao rahariva? Tsy misy namana manko. Fa maka maninona? Sady sao dia matin'ny ankizinareo any indray zako. Esy, ankizy maka angaha hoe. Sady le reny manao fotoana amin'ireny rahariva dia tsy afaka. Zay no mahatonga anah tsisy namana. Elah hoa aza mampiresaka eo. Rehefa tsy mahita tenenina fotsiny lah a, dia ndao andeha hody. Fa tsy za nataon'lah resaka eo. Tsy mampiresaka zany aho kangona. Dédé hoa aza mampime. Za re tsy maintsy mikarakara any am-piangonana rahariva a, amin'ny manaraka angambany. Tsy efa niteny an-dry za fa aty am-piangonana ireny rehefa tsy tratrantsika tao an-trano? Jereo! Ireo akaikin'ny fiangonana ireo ry zareo. Sady mbola miresaka amin'ilay angatra mandehandeha io ihany? Tsy mety kosa fa amboariko ireo androany. Calme ndry hoe! Te ho afa-baraka ve? Aleo andrasana kendry tohana rahalina. Ndao hiala aloha. Ahoana ry olomasina a! Raha tsy misy tombontsoa ve tsy mankany am-piangonana e! Dia maninona? Mampime be ko! Tsy aleo ve tsy mety tsara veratsihy ohatrinay? Ze filazanao azy any tsy ahoako ry anona. Sady inona koa moa ny idiranao amin'izany? Ny fiainanao atao tsara e! Oh sery maka malalako e! Fa zany eo ihany. Malala malala. Inona angaha ny tsy itiavanao anah e? Za anie efa ela no tia anao e! Raha tena tia anah ianao ry Zery a, tsy manelingelina anah amin'izay tiako. Sady tsisy olona hitia anao amin'izao toetranao izao koa e! Andray kosa! Olombelona anie za ry Maka e! Manana ny toetra ratsiko aho, nefa ny toetra ratsy hono azo ovana. Vonona ny hiova raha manaiky ny hiaraka amiko ianao. Ka za koa ne ry zery efa ela no tia anao e. Marina ao e! Matokisa ianao fa io va e! Ah, mangina aloha anao fa aza tapahanao ny teniko e! Manam-pitiavana anao aho za fa ohatry ny anabavy. Andray ry maka! Tsy mila an'izany aho. Dia rehefa tsy mila ary ity dia mijanona. Aza heverina hisy akory aho. Ary aleo za handeha fa tsy. Maka! Maka! Lasa ihany izy marina. Ary hita amiko ilay kiala vony iny ka! Ary aleo any amin'ny kiala lota aloha. Aleo eto ry ty a! Eto takotakona sady tsy misy mahita. Tena sira ve ndry fa handalo eto iny loha e? Eny hoa! Efa nanomboka tamin'ny enina anie izaho niandry teto e! Mbola tsy miverina nody izy fa mbola ao am-piangonana ao. Efa valo izao a! Jereo fa mbola misy jiro mirehitra ao am-piangonana. Eny marina ry Lota a! Iny misy olona mivoaka. Tena vono iny ry ty a! Mila mihetsika isika. Asaivo mandeha ny vorondolo hampiorina ny lohany. Io, io, io ry ty fa tsy mahita atao a! Ahoana koa ary ireto volon-dolo anankiroa manakan-dalana ireto? Aleo aty aloha lalako ka. Sady aleo asiana hazakazaka kely ihany aloha. Tahaka izay koa aho nanaraka olona ihany fa tsy nandeha irery ohatran'izao ka. Eh! Ho aiza iny eh? Andraso dia miaraka ry ty a! Tena tsy, tsy, tsy mahetsika aho marina. Iza izany e? Mifona re a! Mifonafona ahoana e? Ho avy amin'ity tsy mety anio fa tsy azo tenenina mihitsy ka! Ny amin'ny inona tompoko? Ny amin'ny Dede sy Maka ry ty a! Ary re tsy atao soavaly e! Mifona re tompoko! Mifona fa fa za etsy anie nareo izany e! Mifona re tompoko! Ay, ok zay re tompoko! Mifona re tompoko! Ok zay! Ay, ok zay re tompoko! Miangavy re tompoko! Ok zay! Ok zay! Oh, le ty ry maka. Efa henon'ny lahy angaha retry ny vaovao? An? Tsy nody nge hono ity vony hatry ny tamin'ny alina e. Hatramin'izao mbola tsy tonga ihany. Ireto mahamitra eo madama le pasitera ko. Fa lasa aiza hono lty a? Asa lery. Ary sao dia lasa nody any Antananarivo sahady? Nefa tokony mba hanao veloma ihany na dia izany ara. Hody koa ve lesy izy dia tsy dia tsy teniny ao an-tranony a? Mety mety zavatra hafa mihitsy an'izany. Andà letsy zahavina. Zavatra mbola henjana an'izany tenenin'lah zany. Dia dia aiza nefa nahitany azy e? Mbola sarotra izany a. Dia hipetraka eto fotsiny izany ve e? Andraso aloha za hamaky an'ireto gitara ireto fa tsisy ampiasainy ramama rahariva e. Ary iny re tsy mampitombina, ny lozan'ny vony angaha. Sipa mbola Mampalahelo. Tsy aleo ve izay roa vavy sady izay tsy mankaiza fa ety ihany e? Dia ahoana ry maka Ah, malala? mbay ty tanana ho ary jery a. Ze raiko amin'ity famaky ty an tena fa mivava tena mba ampangino e. Ary lasa mandefa iza koa mila tenisany e. Ty vavy e. Ndao ki hiala. Vony tsy hita e ny rasany eo. Andao e! Miandry anareo foana izay e! Nefa tandremo fa misy farany an! Ndana mandeha dia ny sisiny aleha e! Vita lesy ty e! Ary andà andeha amizay. Ndà ary. Tena afa-po ny dalo lesy ry Didi e! Lany aiky aho. Aleo aloha hisotro rano etsy an-dohasaha etsy aho ka. Sa aloha hipetraka fa andany e! Hay! Zay lesy vao afaka ny hetahetako. Dia ahoana e? Manao ahoana nareo? Fa inona no ataonareo aty? Vony, mitady anao izay no nandehananay aty. Fa taiza ianao aty e? Eny ho ako no. Ny olona izao any an-tanàna mitady anao daholo. Ny ao aminareo ary lasa ny an'ny zandary ko. Odry! Fa maninona hono? Ka tsy hita ianao sady tsy niteny ko. Andahy ianao aterina ka. Dia ahoana raha hozy ny olona hoe nareo nanafina anah ka? Marina mihitsy izany. Ka andana ary ianao mandeha mody e! Mbola tsy hody aho raha tsy tratra ny olon-dratsy e! Fa tandremo nareo sao miteniteny hoe nahita anah a! Manjary simba ny zavatra nieritreretiko. Koa fa misy inona ry Vony a? Misy ratsy saina eto a! Aza mandry. Mila fanampiana avy aminareo roalahy za. Fa fanampiana inona? Teneno e! Ary maka vonona. Mila mivoady nareo fa tsy hilaza ny ataontsika amin'iza n'iza. Ahoana? Eh, mivoady izay e! Mahazo matoky ianao. Eh. Ô ry letia ry Dédé a! Zavatra tsy mbola nataoko hatrizay nenako ne ry ty tedavin kala vony ataontsika ity e! Hita ho ahy letry. Iza koa moa letry no mbola nanendrika mpamosavy izany e? Izany hoa. Fa efa mivoady lesy dia aleo tanterahina. Sao dia mba amintsika ny iray amintsika sy lahy ihany no vintana ko. Sa tsy tian'i lahy ve lesy raha ireny no mba lasa vady a? Ho tiana ve moa lesy tsy ho tiana? Sira ary e! De ahoana anefa zao ny atao? Ananona letsy a! Maninona e? Mpanjaka be ny tany hono ny atahoran'ireny de vandrobory. Raha le voanjobory aloha de mety ahita na firy kapoaka na firy kapoaka a! Fa le raha izay ny hanahirana ka no aiza lty no ahitana an'izany? Esy! Andahy ze misy aloha e! Zay aloha zagny. Aiza moa ozy izy vony le fihaonan'le mpamosavy? Ao an-tampon-tanàna. Andahy hanomana aloha de rahariva hita eo e! Eny ary ka no. Andao lesy aloha mba hiara-hiady mangahazo amiko hanaovana mangahazo maina. Sady efa ela tsy haninana. Sy ny sy. Eto izany letsy a! Ary andaha atsy ambadik'itsy adabo itsy tsika sy ialahy ny hiafina. Ee. Efa, efa any amin'lah ve aloha le voanjobory e? Ee ry letia, sady efa dimy kapoaka mihitsy no nentiko aty ko. Tsy dia alika e! Sao dia very lafa andro hanina ary ny alehan'lah aty? Elah aty lesy ry Dédé tena tsy. Fa za maninona e? Mangatsiaka letsy zany ka. Mangovitra aho e sady matahotra. Aiza? Jerena eny akanjon'lah e! Ray, roa, Ao lety. telo, efatra, dimy hatramin'le blouson dia zany lah dia mbola hilaza hangatsiaka ihany? Lety koa letsitra. Ary miomany lah fa reny misy olona hitako. Nday ty poziny. Re marina le ho aza. Eny oa. De inona lty ny atao ry Dédé a? Sady feno vorondola anie eto ambonin'ity adabo ity izany e! Kôzy raha tsy mampatahotra ihany. Hay ialahy koa mba mahalala matahotra ihany e! Sady misy bandy kely eto izany mpamosavy izany e! Sao dia very lava tsy olombelona ary ako tsy halala tahatra. Ah, andao aloha hanantona dia jerena e! Reo ve dia tsy ho resy? Ndry akaiky io. Izy fotsiny ity rehetra ambadika rehetra. Andiana mpamosavy ity a. Tsy izy ara maka a. Tonga ve lesy dia fokontany indray le. Tena tsy tafy ty ry Dédé e. Tena ankozy e. Lalana mody asiana olona. Tandremo lah mikofokofoka mafimafy io fa henon'ireo fa razana anie e. Ary andahy andeha. Ary ity ity sase misy an'ity vandibory ity ry maka. Le dia ho ety lesy dia andrahoina rehefa any an-trano fa le tiako izany tsy dimy kapoaka ve ary ity anio fotsiny. Faty eto ihany. Andao andeha. Henjana koa le alina ry ty a! Misy 57 mianadahy hono isika ny mpamosavy eto amin'ity faritra manodidina ity. Maro be mihitsy ka! Dia ody fitia daholo izany no nahatonga an'ireny e? Aa! Misy mamono olona dia tsy mahatandrina fady, misy ny te hanan-karena a! Andao aloha amboarana indray ity ody nomen'i Dada Ranokiny ity e! Tena efa tsy andriko izay hahatanteraka ny faniriako. Fa atao ahoana hono ity? Atao amin'ny sakafo omena azy e! Tsy vita izany! Ahoana koa ny hanomezana sakafo an'ireny? Ndao jerena eny an-tsaha. Hitondrana goavy ry ity ohatra, na manga. Ndao fa hita foana izay atao e! Izay izany e! Ary misy inona ato amin'ny Ramada no misy mitomany? Asa akia-ko! Iny indray no tsy tao an-tsaiko. Mety nanao fivoriambe ry zareo izay. Eny hoa. Tsy mahakivy izany e. Ao fa ovaina ny hafa indray ny fikako. Ie, ka ovaina ahoana indray anefa e? Hita hoa. Raha betsaka ohatr'ireny kosa aloha tena tena tsa ho vita a! Hitako. Ka hanampy ahy ve nareo sa tsy hanampy e? Eh, ao re fa ampiana ianao a! Zavatra resaka fotsiny iny. Ia, aza matahotra ianao e! Fa mba lazao aminay aloha sao dia mba misy iray tianao aminay roa lahy. Eny hoa. Fitiavana anao manko no nahatonga anay tody hanapa-kevitra hanampy anao ko no. Da Inona no mampimehy tohimezanao anao? fotsiny ne izany e. Hita hoa letriko io. Aza matahotra re nareo a! Fantako tsara ny fitiavanareo anah. Fa aleo rehefa vita ny ataontsika dia miresaka tsara tsika. Sa ahoana? Eny arako. Fa izao a! Ie. Misy olona vao maty ao ampovoan-tanàna ao. Iza ry ity maty ao? Asa letriko no. Ho fantatrareo izy rehefa miakatra any nareo e! Mila miandry faty any nareo androany. Tsy maintsy tonga ao mantsy ilay mpamosavy teneniko anareo ireny. Fa ahoana no nahafantaranao an'izany? Manahoana nareo roalahy? Afaka mipetrapetraka ve zay? Ary lasa izy vony teo. Lasa izy vony teo. Vony ah! Dia efa midelira tanteraka ireto ka. Tratran'ny ody tany koa angamba. Sao dia very tena fa ohatra tena izany ary i Vony ka hilalao ody. He! Milalao ody bebe any anona. Inn ny goavy raha inona? Yes, goavy ataoko inona e? Raha tsy vao nahita ako. Angaha lesy hiala ry bebe a. Ndana koa e, nga forcena! Miavonavon taitsy. Dia ahoana ity ry Maka? Inona e? Ahoana ny ahafantarana amin'izao hoe ito ny mpamosavy? I Von koa moa tsy hita izay nalehany ko. Hita ho ahy eto. Tsy nahazavainy tsara akory ny tokony natao. K'inona indray? Sokafy tsara ny maso ry Dédé e! Ka antsika sy lahy anie raha hipetraka eto fotsiny tsy ahita an'izay tadiavina e! Sy raha manjo fa any ivelany ihany fa tsy aty. Ka andao ary tsika sy ialahy andeha haka ody risque kely any e! Avy eo hita eo. Amin'ny firy aloha izao e? Amin'ny iray latra. Any Andrapirezy nge izao vao misy mpivarotra e! Ka andao ho any ary e! Nda ary. Sady mangatsiaka koa anie izany andro izany e! Mangina be koa lesy zany lalana zany ka. Sady maizina be. Le ty ry le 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 Dédé a. Ahoana ry ty? Ohatran'ny misy manaraka any tsika sy elah a. Aiza koa? Avoay aloha le voanjobory any am-paosin'lah any. Haingankaingana lah e. Oay le aza. Fa misy inona indray e? Le tena rovitra ny tim paosiko a. Le like. Tena latsaka any daholo ve lesy le izy. Mba ataovy maharitra koa lesy a. Tena mivoraka lty izany lohako izany e. Maka ny ahy koa lesy a. Nahazo soavaly vao tea. Tena hinan'ny fatany zay vao hinan'ny fatany. Kay ka. Otra letsy maka. Dia inona natao ry Dédé a? Tsy mira letsy. Zay tsika vao ho faty. Eny ho aletsiko. Ampio ahy Andriamanitra ô. Le ty ety elah rery koa ve niteny an'lah fa tokony mba miteny elah ampio zary lah Andriamanitra ô. Loatra e! Iza ary ty ny an'ity ry Zery a! Elah lesy tena manao foana lah. Tena foana. Zery tonga aloha any an-tsaina e! Alefa ry ty a! Alefa! Saika tsy resy! Alefa! Tsy resy Ey, ey, fohazy nareo roalahy. Kay, nitsôbaka lesy ny kihoko le ho aza. Kay, lohaliko zany mivoafo ohatran'ny ovy. Ny ahy koa letsy zany maharary be ny valahiko. Ndana aloha mody e, tonga any aho raha maraina rehefa mazava ny andro. Ary inona izany ny ataonao aty an-tsaha aty amin'izao ora izao e? Hitako nareo dia narahako, fa avy eo za makany. Andao lesy hody ah! Sao dia mbola tratran'ireny eo indray. Andao lesy dia any an-tanàna. Mbary e! Zay vony ah! Andany ianao mody sao dia tratran'ireny eo koa hijaly eo. Aza manana ny amiko nareo e! Izay ary e! Sady mangirifiry be koa ity tongotro ity. Kay. Tena saiky maty lesy ka. Fa aza tratrako aloha reny mpamosavy mpamosavy reny fa de miteny an'lah fa de ho vonoiko ho faty reny. Marina mihitsy izany. Kôzy. Na tsy mivoha tamboho aza lesy ahendrehako reny ka. Fa aiza koa ary ty vono no mbola tsy hita ihany e? Efa hita za. Tsy te hanelingelina ny resakareo za dia aleoko nangina. Ianareo amin'izay mahatonga ny nanenjika an'ireny e? Mazava. Ka ahoana? Mbola hanohy sa ahoana? Ity, mazava ho azy, na dia izao ihany fotsiny ary ve ry vony? Tsy maintsy hamaly faty ako no. Dia aiza izao izany izany nahitana an'ireny? Maka aloha aina tsara e! Rahampitso no alevina ilay razana azy. Mino aho fa tsy maintsy hitaingim-pasana andro eo vao vita ny fandevenana. Aleo mipaika fotsiny no ataontsika tsara e! Sa ahoana? Mety ho marina ihany izany ka. Aiza izany isika sao nahita mpanjaka be ny tany? Aleo lty mitady an'izay ihany e! Aooo, za ity vao tonga saina a! Kay misy kay ao an-tranoko no. Le ty e! Dia izay ve lesy ialahy vao miteny? Ao amin'ilay tataom-baravarana lty a! Efa nitondra takaitra ve lesy? Elah ty hoa tena vendrana mihitsy ka! Fa atao inona moa izany re no tiany atao ao amin'ny tatao a? Ka araka ny filazan'i dada lesy dia hoe fiarovana amin'ny loza hiditra ao an-trano hono ireny a! Sady tsy misy ody tafadingana azy izany. Zay izany e! Eo akaikinareo roalahy foana za a! Fa aza matahotra. Zay fa lasa aloha za fa ataovy tsara ny asa. Sady sao dia misy mahita tsika ka manahirana. Tena leo ry ty za ka! Tsy misy mandaitra izay atao azy roalahy rehetra. Dia inona akia ny atao a? Lohako ary ki mba vakiko. Fa na zany aza manasa ny lambako ndry fa resy a! Sao dia fetsifetsy eo. Eny e! Resy aho aloha. Jerena ireto manantona ireto a! Inona akia? Marina raha tsy mampalahelo indray mijery azy roalahy. Izany no alehako. Mbola ho aiza anefa e! Efa tsy manantena an'i Dédé hiaraka amiko intsony akia aho. Nefa noho izy no nahatonga anah lasa mpamosavy. Noho izany dia ataoko tsy matory isak'alina iny manomboka hatreto. Marina ny ndry! Ary inona ary ity ireto entiny? Mpanjaka be ny tany marina! Raiki-tahotra angamba? Reto indray izy ity nen'lah. Mandalo ity hivily lalana. Ndalo etry a. Ary toa mivily lalana. Ahoako iny? Fahavaloko ireny manomboka androany. Ndao no manandra hariva e! Haka hery ery amin'ny fasana avy nandevenana ery tsika sy tena. Fa angaha ry ty androany hono ny alevina? Ie! Misy levona indray izany ny kilalakako. Ty fahasahiantsika sy elah lesy ka. Lasa mpanenjika mpanosavy. Iza moa rehetra no nanampo? Fa efa any daholo ve aloha le zavatra ilaina e? Efa aty lesy e. Reto aloha le voanjobory ataovy any amin'lah. De jereo sao migoaka indray ny paosin'lah a. Fa tsisy goaka zany ao aza. Za aloha ty ohatran'ny mandinika hoe kala zery sy kala lota ihany le soavaly antsika sy teny ireny e. Ndry, hay koa ve lah mba mandinika an'izany e? Tsy nisy porofo mantsy de tsy sahako nikozy an'lah ko. Reny nen'lah. Aiza le aza? Alefa ry kala lota, eo hatrary ty a! Misy mozika ty a! Lava tsara mihitsy. Mamandihy tsy amin'amponga ry ty a! Ao ry Dede a! Tonga dia toray amin'ny voanjobory. Kay! Tena misy mpamosavy tsy vanona izany! Tena tsy tafihetsika ry kala lota! Ka hatratio sady toa voanjobory. Ary Zay aleo ry ty tonga vao dia ho tratra. tainako amin'ity reto Hita ity. ny hetriko. Matiko tenisany androany. Aza vonoina re zay a! Aza vonoina re zay a! Hitan'lah zao. Tena izy roa vavy reto. Tenisany no nitaingina anay fa mahita koa tenisany androany ry kala loatra. Fa elah ve ry Dede efa mitapy a! Soavalin'lah toa inona ity kala loatra? Averiko aminy daholo lesy ny nataony ako. Marina ny elah. Alefa koa ry jery ty rida mba ambany a! Averiko aty na nitengitengena tena anaty ery. Aleo atao soavaly ity mandrapa tonga any an-tanàna. Andao hanao fifaninanana isika sy elah. Ndao ary e! Izay tonga voalohany any a! Ee! Mahazo an'ikala vony. Ndao ary. Alefa ary. Tsira mihitsy maka. Rehefa Alefa tonga any ry dia ty a! entina fokonolona. Alefa! Ee, tsy alefa fa nitaingina anay teny isan'ny sy nahita an'izany ko. Rakitra vao nataonay. Ee, tsy raharahianay izay rakitra mpamosavy hafa alefa e. Ee, haingana Sy, aty. alefa ry ty a! Raha resy eo tsy azoko ikala vony fa alefa hoa, haingana alefa hoa ty a. Ilay kosa le mitaingin'olona akaiky hitako ny mpamosavy ny tamana. Ee, alefa ry Alefa ry ty a! Ty vao loza ry Dede a! Nivoady tamina matotoa kay tsika sy elah. Hay efa matin'izy roa vavy kay kala vono. Hita Willy. Dia matotoa zany ny resaka antsika sy elah hatrizay le aza. Sa koa letsy saika tsy nendra tsy nahita ny fatiny ko. Tena mampitahatra hoa. Fa ny tsara aloha dia efa nandray ny valin'asany izy roa vavy e. Saika matin'ny fokonolona raha tsy tonga haingana ny zandary. Manao ahoana nareo roalahy? Mama mama Toto. Tena mifofofofo zay fony a. Aza ampitahorina re zay tena marina izy. Ie, mifony e. Jereo re raha zany raha raha efa mandohalika mihitsy e. Mifony zay e. Tsy hampatahotra anareo nge za e. Fa Misaotra n'inona anareo indray? roalahy fotsiny aho tamin'ny zavatra nataonareo tamiko. Rehefa vita ny fisaoranao ary dia ndana mandeha fa Sady tonga matahatra. maro fanontanianareo koa nge e. Ah, za tsy manina raha tsy tianao ary e. Io maka entana araka anao any. Ah, lainga zany vony a. Le rino nandresy tamin'ny course nataonay. Ndray dia tsy Matanjaka be manina kala aloaka loata. amin'ny aloaka amin'ny rivo entina any. Mangina aloha nareo e, inona daholo ary izany? Mahatahotra ko. Hamaly fitia tokoa aho. Tonga ao ny rahavaviko roa, kambana telo mirahavavy izay. Efa ela izy ireo nitehona taminareo roalahy. Notantaraiko zareo hoe misy bandy mahafinaritra be izay aty. Dia efa ela koa ry zareo no teo aty fa niandry trano tany foana. Marina hoe aza mianiany. Inona ary ny andaingaiko amin'izany e? Ndana fa mifanenena an-dalana eny ihany nareo. Zay aza voazaka sipa mivil kno. Zay fa velomy nareo. Andriampiadanana amin'izay ny fanahiko. De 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 tsy tsy ho hitanay intsony izany ianao? Hita ho ako. Ma mandriam-piadanana vony a. De de tsy tsy adinonay ny nandalovanao tety. Ie, veloma vony a. Zay fa zay fa ankoatra indray tsika mihaona a. Ve veloma nareo. Tantara indray miseho natolotry ny GPU anao. Mitondra ny lohateny hoe Voady tamina matotoa. Nosoratan'i Njaka Tsilavina, namelona ny tantara. Tsiky, Niraina, Fifaliana, Viandry, Ramaka.